Tao anatin'ity volan'ny Ramadan 2018 ny ONG Secours Islamique France dia nanome fanampiana fianakaviana misy arivo avy eto amin'ny faritra Iva eto Antananarivo. Misy koa fanampiana sekoly anankienina ho fanatsarana ny sakafo raisin'ny ankizy any am-pianarana. Ny vokatra atao anatin'izay misy vokatra azo fampitana dia le nanome fanomezana ianareo dia inona ny vokatra tombony azo ny vokany izay asa fanampiana nataon'ny SIF izay dia fianakaviana arivo teo no misitraka sakafo izay afaka nampiasainy zareo nandritra ny iray volana. Dia toy izay koa teo anivon'ny centre d'accueil anankitelo dia afaka sakafo ara-dalàna ihany koa ireo ankizy mianatra eo anivon'ireo centre ireo. Tapitra le projet zao dia ahoana ny tohan'izany? Misy tohany be izay sa ny association le akanjo hoe sisa ny mandray an-tanana io sa mbola manampy azy ireo ny SIF? Tao anatin'ny izay volan'ny Ramadan izay no nanampiana ireo centre ireo sy nanampiana ny fianakaviana fa ny fiantraikan'izay asa izay dia mbola hita ao aoriana zao fotoana izao dia mbola toy ihany foana moa ny asa sahan'ireo centre ireo na dia tsy eo intsony raha SIF fa izay fanampiana izay dia navitany hiomana amin'ny fanaovana ny asa manaraka. Misy antony manokana ve nanaovana azy hoe Ramadan no nanaovana azy fanampiana tao anatin'ny Ramadan? Ao anatin'ny volan'ny Ramadan io ny Silamo avy Frantsa dia manolotra fanampiana sitrapoa ho an'ny olona marefo rehetra maneran-tany. Dia tao anatin'izay indrindra no nanampiana ny avy eto Madagasikara.